Ny Tandroy zany de foko tia mifanohy, tia mifanjohinjohy. Ny viavy mandeha aloha, ny lehilahy manaraka boaka avy afara. Zay ny heverina koa manaraka tantaran'ny Ringa, de le ahomby asesy, satria ny Tandroy niforona tamin'ny l'an 800. Ny Temorina, voalohany foko teto Madagasikara, mitovy amin'ny Etiopiana izy ireo regny. Ireo zegny voalohany tamin'ny l'an 700. L'an 800 niforona ny Tandroy. Ny Tandroy zany de Temory nanambady Bushman africaine, zay mahatonga ireo manao rythme sud africaine, fihetsika sud africaine, rythme rehetrarehetra sud africain. Zay natao hoe Tandroy, satria ny Tandroy de hoe nitondra homby bengy ondrikondriko boaka avy tany izy ireo, Afrique du Sud, de nasesy nandeha nagnavaratra, de tonga teo nampisotrogna rano agnaty vovy be io, vovy be natao hoe Ambovombe Nandroy, zay natao hoe Tandroy. Zay vao lasa nagnavaratra, de niditry tao Amboasary, de mampisotro rano agnatiny ranony Mandrare, de le homby le misotro rano ao agnatin'ny Mandrare zany no miady ireo agnatin'ny bararata na le petit bambou sauvage, de nisotony reo Tandroy le fomba fiadin'le homby, de niteraka le atao hoe Ringa. L'an 800 niforona ny Tandroy. Ny Tandroy zany de Temory nanambady Bushman africaine, zay mahatonga ireo manao rythme sud africaine, fihetsika sud africaine, rythme rehetrarehetra sud africain. Zay natao hoe Tandroy, satria ny Tandroy de hoe nitondra homby bengy ondrikondriko boaka avy tany izy ireo, Afrique du Sud, de nasesy nandeha nagnavaratra, de tonga teo nampisotrogna rano agnaty vovy be io, vovy be natao hoe Ambovombe Nandroy, zay natao hoe Tandroy. Zay vao lasa nagnavaratra, de niditry tao Amboasary, de mampisotro rano agnatiny ranony Mandrare, de le homby le misotro rano ao agnatin'ny Mandrare zany no miady ireo agnatin'ny bararata na le petit bambou sauvage, de nisotony reo Tandroy le fomba fiadin'le homby, de niteraka le atao hoe Ringa. De afantaranao fa tia mifanjohinjohy rehefa andray le combat Ringa, ny vehivavy mitokatoka nanao Ringa heha igny, le feo igny feon'ondrikondriky, feony bengy, midika hoe ampela na viavy. Zay vo le vitan'zay, de zay vo le dokodokombolo ahodikodiny igny zany, le volon'ondrikondriky, de le randrina, de regny ny atao hoe tandroko bengy na tandriky osy. Dikan'izay ny viavy tsy miala ondrikondrika ndraiky bengy. Zay vo le lamba be magnano karaha ty, lambany hondrikondriky, de le lamba ambany lambany hosy, zay natao hoe ampela soha. Anaran'le rythme ataondreo igny natao hoe beko, tantara tokatoka ozy atsika any. Zay vo miditra amizay lehilahy hi heha, dikan'igny feon'le homby agnatin'ny tanimbary, feon'le homby agnatin'ny rano be ny Mandrare. Le satrobory midika hoe tongony homby, le sifflet ambava midika hoe éleveur de zébu na éleveur de bétail, de le saboa midika hoe tandroka homby, rebareba amin'ny andila ny rambo le homby, le salaka midika hoe d'origine africain bushman ny Tandroy. De zay vao misy voan-tsakotsako eto midika hoe vazany homby, de le voankily na le grain de tamarin mipetraka amy tenda igny ny atao hoe nifiny aomby avy aty aloha, fa izy igny avitagna sikidy na le voan-tsakotsako na le voankily. Fitaratra amizay izy io zegny, rehefa miseky ny Atandroy, jamais manasa maso karaha ty izy, fa rehefa manasa maso ilany araiky ty mijery fitaratra, misy fahavalo avy aty aoriana izy, tsy matoko olo izy, guerrier. Ambanao saboa ato fa maky pilotra ry aloha ry, le pilotra zegny aminazy de égal varatra, le bala zany égal difibaratra, zay le dika, misy dikany daholo. Le fitaratra ataon'io ahafahany mahita fahavalo, raha eeny le fahavalo mety ho amono azy na mety hamono azy tsy amin'ny ora igny, asiany tany fotsy igny, tonga de miteny ho azy, tonga de voaka ny avenir, ny passé ny olona andeha hamono azy. Zay mahatonga tsisy olo maresy Atandroy amy sikidy eto ambony tany. Pik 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 feto, tonga de hita hoe pik sikidy, fa io ataony garantie masonao, tonga de jamba masonao, fafany garantie afaka le arety masonao. Atandroy ihany no tompony fitaratra eto ambony tany, ny Atandroy irery mahavita manajambanao amin'ny alana fitaratra, tsy mila tifitra ya. Ary ny Atandroy irery koa no manana zo impito maty, zay vao tena maty, fa Jesosy mbazaha maty ndray mandeha jusque niany tsarita koa tsary impody, nefa samy magnano sadaka ireo. Petraka le fantania azao: tena tompony asa gasy sa razambazaha avy any ivelany? Ahoana mandeha anompoko ola voakolo ambony la croix, andeha tompo eky 24 heures sur 24, na ny tegnany tsy avitra karakarakory za andeha hanompo azy? Tsy aleoko manompo ny lakazy zany zao, aleoko za manompo talilio re mba soavara kota la homia kely apemba ao, omia balahazo hoanina fa nona ty kebo, satria lay trobana sanatria raha tsy mihinana de omiana za tonga de fa igny Jesosy naka, fa za tsy andeha zay Jesosy qui vient de je ne sais pas où, tsy fantako iza le olo, razana zovy izy io, tsy haiko tany fiaviany za tsy zay. Donc important le razanao mahagasy anao. Zay vao le basy midika hoe patron, de le baly midika hoe mpanakarena. Dikan'izay zay ny mahatandroy ny Tandroy. Rehefa tsy mahay zay anao de tsy tandroizany zay le fiteny amizay koa. Fitenin'ny Antandroy no ampianaranao ringa fa tsy teny merina dia indesinao hampianatra ringa. Zay vao misy amizay ny ringa bara, zay vao misy ringa ny Antanosy. Le bara zany de Antandroy nanambady Betsileo ny atao hoe bara, barabory. Ny Antandroy nanambady merina tao Fort Dauphin, tany amy toerana be tany, tany be hosy, neveriny hoe Antanosy. Ny Antandroy nanambady Antemoro, nanambady Hova tao Ambalavao, niara-namono tegna tsy nanaiky ho fanjakana ny Merina taritin'ny fanjakana ny Imerina taritin-dRadama voalohany, dia aleo anao Betsileo hiara-hamono tegna toy izay manaiky ho babon-dRamerina. Zay nahatonga ireo niara-namono tegna t'Ambondromben'i Fianarantsoa, 3000 personnes niara-namono tegna, zay mahatonga ny Merina sy ny Betsileo tsy dia mifanaraka satria misy zavatra taketra mbola mipetraka mbola tsy afaka satria niara-nanao Betsileo mba hiara-hamono tegna toy izay ho maneky ho ambany fiahian'ny fanjakan'ny Andriana I Radama voalohany. Zay no heveriny hoe Betsileo. Tsy karazan'olo izy io fa ny olo niara-namono tegna. Zay vao igny l'an 800. L'an 900 zay mandeha amizay de combat ny ringa. Le ringa zany de tolona de animegna amy la musique traditionnelle antsoina hoe hay ringa. Le hay ringa mi combat maninty manohagna na mi animer le combat le ringa atao hoe hay ringa. Alanao ty ringa. Igny hay ringa ny anarany de le combat ny ringa ze mahatorina ny adversaire ny atao hoe taleny ringa de mahazo vehivavy telo vadiny satria lehilahy matanjaka de alaigna amizay ny ahomby avôsitry de miady amin'ny ahomby indray le mpataleny ringa igny ahomby adoso adoso tadiny de fa mifampirapaka amin'ny ahomby izy zay ny atao hoe kidraman'ny ahomby satria izy ahoaka le ahomby resy de vonogna le ahomby satria matoa le ahomby zay resin'ny olombelo dikan'izay tokony vonoigna atao sakafo. De le hena tapahagna salavalava igny ny atao hoe masikita amy terme avy amy terme antsimo, tapatapahagna par morceau izy lasa hoe moskiky amy tany sakalava. Izy lavalava masikita, izy tapatapahagna moskiky, ray terme africain du sud lasa zanakany Toliara, ray terme africain mozambican ho an'ireo province partie sakalava. Zay zegny le mikasika an'igny. De le ankizy kely na hindaty maliniky ampinanana io masikita io soa hay andy sikita. Sikita zany de karazana hoe tsinjaka omby madiniky agnatin'ny tsaho na agnatin'ny tsabo na agnalany agnalan'ny raha. Zay no atao hoe sikita. Ya. De zay vao angôziny ahomby igny atapy anamboarana amponga maventy na amponga madinidiniky de mitsinjaka taroba zegny Ok, ny lohaliko mila miakatra jusque aty zegny manambara fa ahomby maventy mitsinjaka agnatin'ny tanimbary na agnatin'ny rano mandrare. Igny ny atao hoe taroba. De raha ohatra ka lavo zegny anao ambonin'ny amponga igny de par équipe na par individuel de resy de zay mandresy ny atao hoe talen'ny taroba de mahazo viava roe koa. De ça fait mahazo viava roe izy amin'ny kindraman'ny ahomby, mahazo viavy telo izy amin'ny ringa, de mahazo viava roe zany izy amin'ny taroba. Ringa telo, aroe zegny kindraman'ny ahomby, aroe zegny taroba. Fito zegny vadin'i Antandroy officiel. Tsy musulman io, tsy katolika io, fa le foty mpisaignana ara-kolontsaina sy ara-panatanjahantena razana. Ary ireo io zegny tsy misy miady, satria talen'ny ringa le rangahy ty, talen'ny kindramana omby, tsy nahazonazo ny fahatany anao, fa nahazona amin'ny alalan'ny mampahery azy. Zay ny atao hoe tale. Zay vao vita amizay le combat ny ringa ataonareo, zay vao mivory mamory olona le tale hazomanga, hazomanga zay midika olobe. Eka, lay tongava haireo, vita zany ty hisa izay nataontsika tamin'ny taona itoy, lay mangataka anareo ho patro, tompon'ny basy, fito mivoaka. Anareo mpanankaregna manana bala fito, asiava bala fito agnatin'ny basy fito, apoaho impito, fito anjara, fito reziky, fito avilomina, fito fahafatesana. Zay le vely fito fito. Fady atsika mihinana raha faty fito fahignana, ao ny amalona, fito fahignana, ao ny piso, fito fahignana, ny sokatra, fito fahignana, tsy mihinana raha fito fahignana atsika mba ho lava vilomana. Samy hiparitaka amizay atsika. De samy niparitaka, de le mpanao ringa sy le mpanao kindramany aomby lasa Fianarantsoa, de nagnano le demonstration anle ringa ireo, de Betsileo tsy de niditra tamin'io fa le kindramany aomby, le miady amin'ny aomby mahafinaritra, de namorona le Betsileo amizay hoe savika, misavika aty amin'ny tandrokony. Mitolona ary am-tongony, tonga jusqu'à Nambositra. Dia nifanambady ireo noho izay richesse izay dia niteraka ny Barabory, tompon'ny omby, pouvoir ny omby Androy, pouvoir ny omby Fianarantsoa. Fa Fianarantsoa omby masiaka tondroiny karaha ty tonga dia malemy, omby malemy tondroiny karaha ty tonga dia masiaka. Tsisy olo mahay raha mikasika omby hatry ny Betsileo ndraiky Antandroy eto ambony tany Madagasikara. Zay vao. Nagnavaritra ireo de tonga tao Vatomandry, tonga tao Manakara, de niteny ireo Atesaka, vonona zay fampitana aminareo amin'ny ringa ataonareo fa aleo zany hifampirapatratra atsika, he tratra samy tratra, petaka zany de mifametsa zany atsika de zay tsy mahazaka mikapoka da resy zany, zay ny heverina hoe rapatratra ny Antesaka, miaraka amin'ny Batrelaka, miaraka amin'ny Mangaliby, miaraka amin'ny Chareb zany le moziky miaraka aminy. Zay vao lasa nandeha amizay reo Vatomandry Mahanoro, tonga jusque aty aty amin'ny tanin'ny Antalala, tonga jusque tana Marolamba, Marolambo, De niteny izy ireo Betsimisaraka avy any antsimo, aleo tsika hanao tour rapadango. Zany hoe dango ty kofa mipetraka ambony tany, tonga de mandresy zay ny atao hoe ringa ny Betsimisaraka antsimo. La musique vakodrazana zanaka, vakodrazana Betsimisaraka. Zay reo vao nandeha amizay nagnavaratra ny sud est nandeha Ambohimanarivo, 2 kilomètres atsinanana Brickaville. Le Tandroy nandeha Maromamy, amin'ny tany misy Sirama. De le Betsimisaraka antsimo nandeha tamin'ny tanànan'i Brickaville, de nifampitana amizay koa ireo tao, de niforona le hoe tobody mifanolobody, de miditra mifandringa amizay le vody raha mipetraka ambony tany, tonga de mandresy zay hoe tonga hoe tsisy olo manana rapatratra, tobody rapadango, tsisy olo manana io eto ambony tany afa-tsy ny sud est sy ny partie de la côte est de Madagascar. Le musique miaraka aminazy de ny kayamba, shik de le rythme bassesse. Zay zegny purement ny antsika. Niforona tamin'ny taona 1800 zany, 1800, 1804 zany niforognan'ilay dérive. Zay zegny hatreo ny ministère kolontsaina zany no tompony. Fa rehefa avadiky ministère kolontsaina amin'ny alalan'ny hoe loi 2005 006 du 22 août 2005, décret 440, décret 212 810 du 11 septembre, du 9 septembre 2012, amin'ny ministère kolontsaina le mitantaraiko teo regny le kolontsaina. Fa mivadiky sport amizay izy, mampiasa le loi 2000 2094, loi 80 97 014 du 8 août 1997, décret 447 448 du 3 avril 2003, mamadika anazy indray ho sport culturel. Teo igny culture sportive, de zao ndray sport culturel. De eo indray Michel Dragon amizay voatery namorona homologation au niveau de l'Académie nationale des sports, de mitaky hoe ino ary ny tenue ny mpanao ringa: salaka rouge, salaka verte, misaotra ringa. De tenue Antandroy fotsy, de tenue Betsimisaraka fotsy, tenue Antesaka fotsy, maname vert, blanc, rouge, sainam-pirenena malagasy, de maname endrika le artisanal izay namoatra le tenue mba hahatonga antsika hidiram-bola, tsy andeha hividy kimono ny japonais fa andeha hividy lamba atsika. Andeha hanao ringa anao, salaka rouge, salaka verte, tsy maintsy manana igny anao. Raha manao rouge l'adversaire, manao verte anao. Arbitre: tenue Sakalava, tenue Antandroy, tenue ny Antesaka, de tenue ny Betsimisaraka fotsy. Dikan'izay manirika atsika anjaitry lamba amin'ny fomba atsika mba tsy havery le caricature an'le lamba, fa le vert, blanc, rouge izy lasa sainam-pirenena ambony banja. Le tatami zegny tsy mila tatami mboka avy any fa le tapis mohair mboka avy any Ampani no atao eo, 8 sur 8 angamba izay ambony tatami. Le angozina omby io amboniny angoziny ondrikondrika io anao tokony hiady, fa tsy andeha nafitra tatami mboka avy any Japon, fa le ninao tokony ahodinao zagny usine misy ao Ampani ao. Zay le côté valeur ajoutée resaka industrie. Dikan'izay atsika gasy afaka mahavelony tegna atsika raha itsika mahay mitavandra, raha ataotsika mahay miverin-doha fa tsy hirosoroso fahatana amy raha tsy fantatra anao loha sy vodiny. Zay igny mikasiky ny ringa. De coup d'arbitrage, rehefa le arbitre manao hoe man, dikan'izay miakatra ambony banja anareo ito mikaraha ndraiky japonais hoe ve. De rehefa mitsoka sifflet ny inty mandatsika alohan'ny saboa zegny ny arbitre, dikan'izay tandroko omby, dikan'izay miady. Mitsoka sifflet ny arbitre mijany satria le éleveur maniry koa hoe ha andahaza omby ry la mifaly hansana baby ya. Le arbitre zegny mitsoka sifflet, midika hoe mijany le match. Intelo mirapoka zegny le ringa: inefitra zany plus de 18 ans, intelo mirapoka moins de 18 ans. Décompte de points: immobilisation au sol, demi point, zay le hoe fanindria; projection mihoatra ny loha, un point, fanatsipia; projection spectaculaire fa tsy ny fanatsipia soa indrindra, 10 points. Zay manana point bebe kokoa moins de 18 ans, vainqueur par point, fa le olo plus de 18 ans manao KO, champion par KO na talendringa, voninahitry voalohany, faharoa, fahatelo. Voninahitry voalohany izy nanao KO, ataontsika hoe matakatra 10 3 secondes, mahazo titre hoe fanora avy nanorana. Matakatra 10 secondes, fanoro matetiky manorana, matetiky manorana izy, de fanoro mpanorana, fanoro talendringa mpanorana. Raha ohatra ndraiky izy miady amy technique, talendringa azo manjaka satria manjaka be ny tany. Raha miady amin'ny angovy izy nefa miady amy magnaja le fair play, azo mahampingo voninahitry faefatra ary arangovy, de voninahitry fahadimy zany farany. De ankoatran'izay amizay tsika igny tantarandringa mazava tsara, fa eto zany izy ministère culture, ato izy ministère sport, de ministère de l'Éducation nationale tam'le assise natao tamin'ny 2017 izay natao tany CCI Vato ho fampidirina ny soatoavim-pirenena. Ara-kolontsaina any an-tsekoly dia io ringa io dia azo ianarana amin'ny EPP, mianatra hoe mandringa, mianatra mitolona ho an'ny fiainana. Zay. Dikan'izay EPP afaka manao an'io satria non violence zany ny ringa. Zay. Mikasika misy décompte de points sy ny tariny.